dia falamanonana ny fahasoavan'i Jesosy Kristy ao amin'ny tokantrano izay mandray an'izao afatra izao indray izahay. Ny pastera Mahery Razafindralambo no mizara ny fahasoavana ao tokantranonao indray androany. Itoy isika amin'ny fianarana an'ireo famantarana lehibe ny amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy. Ny faminaniana rehetra ny soratan'ny mpaminany tany aloha mikasika ny fiavian'i Jesosy dia napahitana sahady an'ireo mpaminany. Napahitana fotsiny izy ireo dia nanoratra fa isika ty amin'ny andro farany kosa ny tena mahita ny fahatanterahan'ireo faminanian'ireo. Isika no miara-miaina ny fahatanterahan'ireo faminanian'ireo ary isika mihitsy no nanoratan'Andriamanitra an'ireo faminanian'ireo. Andriamanitra izany ny mpandefana expediteur fa isika kosa no andefasana ny taratasina destinatera. Noho izany dia isika ty amin'ny andro farany mihitsy no tian'Andriamanitra mpahafantarina ny zava-mitranga rehetra izay ny soratan'ireo mpaminanyireo, ireo zava-mitranga rehetra momba ny fiaviana io. Ny antony dia isika no mahita ny fahatanterahan'ireo faminanian'ireo. Ireo mpanoratra ohatra ny Daniela sy ny apôstôly Jaona izany dia nanoratra fotsiny ny anjarany, ka betsaka ny zavatra ny soratan'izy ireo no tsy fantany sy tsy azony satria mpanoratra fotsiny izy, fa tsy natao azy ireo faminanian'ireo fa natao antsika ty amin'ny fotoana fahatanterahan'ilay faminaniana. Ny mpaminany Daniela ohatra rehefa nanoratra dia linaka nanontanin'ny tompo izy ny amin'izay faminaniana ny soratany sy ny metodikany, dia tsy namaly azy ny tompo fa nanambara kosa fa tsy natao azy izay nanoratra ny alalan'ny antony na dia izy aza ny nampanoratana azy, fa nasiana tompo-kaseza ny faminaniana izany mba ho an'ny olona ty amin'ny andro farany dia izasy anao izany. Olay teny ao amin'ny Daniela toko faharoambinifolo andinin'ny fahavalo manao hoe: ary nandre izany aho nefa tsy nahafantatra, dia hoy izaho, tompoko, anao ahoana no hiafaran'ireo zavatra ireo? Dia hoy izy, andery Daniela fa efa voorina ny teny sady vo izy tompo-kase mandra-piavy ny andro farany. Hitanao, natao antsika ty amin'ny andro farany ny alalan'izany faminaniana izany. Tsy nivaly ny vavaka Daniela teto, tsy nivaliny, mandehana fa voorina sy vo izy tompo-kase ireo faminanian'ireo mandra-piavy ny andro farany. Izany hoe ho afenina aloha tsy hisy alala, na enao nanoratra azy ary Daniela tsy alala ny heviny, fa rehefa tonga ny andro farany vo hovahana ka tsy afina intsony ireo, ary isika ty amin'ny andro farany no alala ny dikany sy ny heviny. Inona ny anton' izany hoy ianao? Tsy hoe isika ty amin'ny andro farany akory no ara-panahy kokoa nory Daniela, na hoe isika ny masina kokoa nory zareo, tsia, fa natokana ho antsika ty amin'ny andro farany mihitsy ny alala ny zavatra rehetra voasoratra tany aloha tany, satria amin'izao andro iainantsika izao ankehitriny izao mihitsy vo miseho ireo zavatra ny soratan'i Daniela 7:5 taona lasa ireo. Dia mazava ho azy fa isika no afaka mahalala ny heviny satria isika no miaina miaraka amin'ireo faminanian'ireo miseho ireo izao. Efa nyresahako tamin'ny farany teo fa ohatra ny mandeha anaty train, anaty tunnel isika izao. Rehefa mbola ao anaty tunnel dia maizina tanteraka, tsy misy nininona hita, fa rehefa mivoaka kosa dia mihamazava amin'izay, manomboka hita ny nanaovana ny rindrin'ny tunnel ohatra, hoe ay ve rindrim-bato ny nanaovana azy, mihita daholy hatramin'ny zava-maniriniry foana eny amin'ny rindrina eny. Dia noho izany dia isika ny destinatera hoy ateo nanoratan'Andriamanitra an'ireo faminanian'ireo. Vo nanomboka nanoratra ny bokiny koa ny apôstôly Jaona ao amin'ny Apokalipsy 20:1 dia milaza an'izany. Izao ny vaky n'ilay teny: ny fanambaran'i Jesosy Kristy. Io aloha dia milaza fa Jesosy Kristy ny mpanoratra izay nomen'Andriamanitra azy mba aseho any amin'ny mpanompony. Iza le mpanompony? Izasy anao aty amin'ny andro farany, izay zavatra tsy maintsy ho tonga faingana. Ny fiaviany no tiany lazaina eo. Manoratra ho antsika ty akatoky ny fiaviana izy, ny amin'izany fiaviana izany, izay zavatra tsy maintsy ho tonga faingana tokony ho fantatsika. Hitanao, isika mpanompony no nanoratany. Mba haninona? Voalohany, mba ahalalantsika sy homanantsika mialoha sy hiambenantsika ny mahakaiky ny fiaviany, ary koa mba hahafahantsika manazava manodidina antsika mba hiomana sy ambina koa izy ireo fa tsy ho voafitaka. Araka ny Daniela 2:13 manao hoe: ary izay endry ao amin'ny olona
dia mpianatra ny maro. Izany no antony nanoratany voalohany, fa ny antony faharoa dia mba hisian'ny fifoazam-panahy lehibe alohan'ny fahatongavany izany fotoana hiaviany izany. Efa voasoratra izany fa isy fifoazam-panahyny jentilisa mandra-pahafenina isany. Ny atao hoe jentilisa dia isika izay akoatra ny firenena Jiosy, satria tiany ny tompo betsaka ny olona hitsena azy amin'io fotoana io, ary mino afa samy te ho isan'izany na izaho na ianao. Ka androanyntsika dia hitohy hianatra famantarana lehibe anankiray indray izay tena famantarana lehibe amin'ny fiaviany. Izy io dia faminaniana ao amin'ny Daniela toko fahasivy andinin'ny fahafito amby roapolo vakitsika ao amin'ny tapany voalohany: ary anorina fanekena ho herinandro amin'ny maro izy, ary ampitsahatra ny fanatitra latsadra sy ny fanatitra afatra amin'ny atsasaky ny herinandro. Misy hevitra marobe ao anatin'io toko sy andininy kely anankiray io, fa ny sasany izay tena ilayntsika ihany no azavaina. Misy teny kilena fanalahido azavaintsika ao amin'ny soratra masiny io, dia ny hoe herinandro sy ny hoe fanekena. Miresaka ny vanim-potoana ny baiboly eto hoe herinandro, ary miresaka fanekena ho atao anatin'izany herinandro izany. Ndao azavaina aloha hoe inona le herinandro tiana lazaina eto. Tsy hanao etude biblika be aminao aho, fa iresaka sy hanazava azy amin'ny fomba tsotra tena mora azahoanao azy. Nangeta eto Daniela tamin'ny andro ny alala hoe roviana ny atongavany mesika amerenan'Andriamanitra indray ny vahoaka Jiosy eo aminy, satria sesy tany tany Babilônia ny Israely tamin'izany noho ireo vadika foana tamin'Andriamanitra. Dia namaly azy ny tompo fa misy 70 herinandro izany fotoana amerenana indray ny Israely eo aminy izany, fotoana hiavian'ny tompo io eny amin'ny rahaon'ny lanitra, sady ho avy amboninahitra izy amin'io no hitodika amin'ny Israely indray herinandro alohany atongavany, dia izy fanekena atao nefa. Ka ny herinandro dia 7 taona ny faharetany. Isy 5700 taona izany ho ny tompo izany fotoana izany. Daniela toko fahasivy andinin'ny faefatra amin'ny roapolo ka hatramin'ny faenina amin'ny roapolo no manazavan'io 70 herinandro io. Tsy hidirantsika amin'ny atsipiria no iah, satria tsy hanao etude biblika be eto sika, fa mahaliana antsika amin'ny fanazavan'ny baiboly dia izao: efa lasa ny 5 herinandro hatreo amin'ny nafatesan'i Jesosy Kristy sy ny fandravanan'i Jerosalema rehefa vakitsika ny andinin'ny faefatra amin'ny roapolo ka hatramin'ny faenina amin'ny roapolo. Fa ny herinandro farany kosa, na ny 7 taona farany, satria ny herinandro isika teo dia 7 taona, dia ny antony aloha ka milaza ny fanazavan'ny baiboly amin'ity Daniela toko fahasivy andinin'ny fahafito amby roapolo ity fa anomboka indray ny fanisanan'io 7 taona farany io rehefa manomboka ny atao hoe fanekena izay nilazaintsika teo. Inona ary ilay fanekena? Teny lakile faharoa azavaintsika indray io. Ny fanekena resahan'ny baiboly eto dia fanekena abrahamika, alliance abrahamika amin'ny teny frantsay, izany hoe ilay fanekena nataon'Andriamanitra tamin'ny Abrahama ao amin'ny Genesis toko fa 5:18, izay nanomezan'Andriamanitra ny Abrahama ny tany Kanana tamin'izany. Olay teny: tamin'izany andro izany Jehovah nanao fanekena tamin'ny Abrahama ka nanao hoe, ny taranaka ho efa nomeko ity tany ity hatrany amin'ny onon'ny Egipta ka hatrany amin'ny onony lehibe dia ny onony Eufrata. Ny tanàna masina na Jerosalema sy ny manodidina io tany Kanana lazaina io ka nanaovan'i Jehovah fanekena tamin'ny Abrahama fa omeny azy. Teo no nasain'i Jehovah nanaterany Abrahama ny saka tao sorona rehefa nizahana toetra izy, ary rehefa voazaha toetra izy dia nomeny Jehovah azy sy ny taranany io tany io. Tsy ny taranak'i Abrahama rehetra akory no nomeny azy, satria niteraka roa i Abrahama dia Ismaely sy Isaka. Ka taranak'i Isaka izay zanaky ny teny fikasana ihany no nomeny ny tany. Isaka nefa dia mbola niteraka roa, dia Esau sy Jakoba. Ary tamin'izy roa lahy dia nitaranak'i Jakoba na Israely ny tena nomena azy, satria ao amin'ny Genesis toko fa 8:20 andinin'ny fa 3:10 dia niseho tamin'i Jakoba Jehovah ka nilaza fa nanome azy sy ny taranany an'io tany izay nanaovany fanekena io. Hoy ilay teny hoe: ary indro Jehovah niseho teo amboniny ka nanao hoe, izaho ny Jehovah Andriamanitry Abrahama rainao sy Andriamanitry Isaka, ny tany izay andrinao dia omeko anao sy ny taranakao, ary ny taranakao ho be tahaka ny vovoka amin'ny tany, dia hiely any andrefana sy any antsinanana
ary any avaratra sy any atsimo ianao ary aminao sy ny taranakao no hitahina ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Jerosalema sy ny manodidina azy io tany io. Taty ariana dia lasa famoloana any Arona Jebosita io toerana io ka novidinin'ny mpanjaka Davida, izay mpanjaka ny Israely tamin'izany. Novidiny tamin'ny Arona Jebosita io tany io amin'ny Samoela faharoa toko fa efatra amin'ny roapolo andininy faefatra amin'ny roapolo mba hanaovany fanatitra ho an'i Jehovah tamin'izany. Mazava ho azy fa an'ny taranak'i Jakoba na Israely zany io toerana io satria i Davida ny mpanjaka ny Israely tamin'izany. Dia teo amin'io toerana nanaovana fanekena io no naorina avy eo ny tempolin'i Jehovah voalohany, izay naorin'ny Solomonna mpanjaka zanak'i Davida mpanjaka 75 taona talohan'i Kristy zany. Dia ravy zany tempolo zany rehefa niverin-dalana ndray ny Jiosy tamin'ny 85 taona talohan'i Kristy. Sesy tany 70 taona ary zareo baby tao Babilônina ho saziny noho ny fiverenan-dalana. Mbola teo amin'io toerana nanaovana fanekena io ihany no naorina indray ny tempolo faharoa izay natsangany Zerobabela tamin'ny 65 taona talohan'i Kristy rehefa tapitra ny fahababoana. Dia rava indray izany tempolo faharoa izany tamin'ny taona 70 taorianan'i Kristy, efa hitantsika tamin'ny lesona voalohany izany, ary mbola ho eo amin'ny toerana nanaovana fanekena io ihany no ahorina ny tempolo fahatelo izay ho ahorin'i Jiosy atoato, izay ho resahantsika koa io rehefa aveo. Ka na dia tsy azony Israely tanteraka aza ny tany rehetra manodidina ny Jerosalema mandraka kehitriny izao, dia mipetraka ho marina foana ny tenin'Andriamanitra fa nomeny Jehovah ny Jakoba na Israely ny tany. Ary arak'ilay teny teo dia amin'ny Israely sy ny taranany no hitahina ny firenena rehetra eto ambonin'ny tany. Fantatry ny Amerikanina tsara izany tantara izany ka izany nahatonga azy ireo niara-niasa foana tamin'ny Israely. Ireo filoham-pirenena rehetra Amerikanina ny fandimby dia niara-niasa tamin'ny Israely foana ary niaro azy. Ary ireo filoham-pirenena efatra farany hatramin'izao dia nanamafy foana fa Jerosalema ny kapitaly na renivohitr' Israely. Dia tsy gaga isika raha anisan'ny firenena voalohany eto ambonin'ny tany ny Amerikanina amin'ny tanjaka sy amin'ny lafiny rehetra, satria hita ny lakile ny firenena rehetra zany raha te hahita ny fitahian'Andriamanitra dia tokony hiara-iasa amin'ny Israely. Antso avo atao amin'ny mpitondra fanjakana malagasy zany, satria izany ny voasoratra. Hoy ny teny teo hoe aminao sy ny taranakao, taranak'i Jakoba io na Israely, no hitahina ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Tokony hamerina ny ambasadiny Israely ary asa amintsika eto zany tsika raha te hahita ny fitahian'Andriamanitra amin'ity fireneny ity sy te hanehony ny voninahiny. Dia dinio anefa ireo firenena tsy miaraka amin'ny Israely, indrindra fa ny aty amin'ny andalam-pandrosoana, dia tena tsy tafarina mihitsy ara toekarena satria elany ny tanan'Andriamanitra e. Marina amin'ny teniny foana Andriamanitra ry havana, ary tsy misy tsy ho tanteraka ny teniny rehetra. Dia rehefa nitoy ara ny fotoana nandeha ny fotoana, dia tafiditra tao amin'ny tany Kananana Jerosalema reto Jiosy reto, dia nivadika tamin'i Jehovah ndray izy taty ariana. Lasa nivavaka tamin'ny vato makazo sy ny sarin-javatra voasikotra natao tanana, tsy nanaraka ny sitrapon'Andriamanitra tsony. Dia fongana ny firenena Jiosy satria nifaizan'i Jehovah izy noho izany. Nizavanyseho avy eo dia mbola tsy nandray ny mesiany koa izy, ka dia fongana mihitsy ny firenena Jiosy ho sazany. Noravanin'ny fanjakana romanina tanteraka izay nitarihan'ny amperora Titus Jerosalema tamin'izany 70 taona tao arinan'i Kristy. Fongana teo ilay aviavy dia Israely ho isika no resahan'i Jesosy Kristy tamin'ny famantarana voalohany lehibe izay niresahantsika farany teo. Dia niparitaka ho sesy tany eran'izao tontolo izao ny Jiosy rehetra nandritra ny 78 taona. Hoy ny Jeremia toko fasivy andinin'ny fahadimy ambin'ny folo milaza azy hoe: ary aheloko amin'izay jentilisa tsy fantany na fantatry ny razana izy, ary ampanenjehako azy ny sabatra ambara-pahandaniko azy. Dia tsy tafaverina ho firenena intsony ny Jiosy raha tsy tamin'ny 7 May 1877 izay nanambaran'ny ONU ofisialy ny fahaleovantenan'ny firenena Israely.
fanandrity zany fotoana na sesitany any zany anefa dia ny slam sy ny palestina ary ny arabo manodidina dia nanorona ny moske any teo akaiky ny fitoeran'ny tempolo jiosy teo dia ny moske alaksa zany sy ny dome du roc mazava ho azy fa rehefa ilaozanao ela loatra ny taninao dia tsy maintsy misy olona miditra mipetraka eo dia lasa niara-ny onona tamin'ireo palestina sy arabo manodidina ireo ny jiosy ary mandraka androany dia tsy mitsahatra ny ady eo amin'ny palestina sy ny israely miady ny toerana nanaovan'i jehovah fanekena tamin'ny israely io sy ny tany manodidina ny jerosalema toerana kely jerosalema raha hoarina amin'ny toerana rehetra mahafinaritra amin'izao tontolo izao kanefa dia tsy mijanona misy ady aho mandraka kehitriny nahoana hoy ianao satria ao no mitoetra mandrakizay ny anaran'i jehovah ao no mitoetra mandrakariva ny masony sy ny fony teny nataon'i jehovah tamin'ny solomonina zany tao amin'ny mpanjaka voalohany toko fasivy andinin'ny fahatelo tamin'ny solomonina nanangana ny tempolo voalohany teo rehefa nanambaran'io jehovah dia nanompoka nanohatra an'izany satana satria satana dia manohatra foana ny tenin'andriamanitra ka rehefa nyteny jehovah fa mitoetra eo mandrakizay ny masony sy ny fony dia tsy maintsy nanao izay toerany eo ko satana anohatra an'izany sitrapon'andriamanitra izany mbola ampaherezako anao izany hoe matotsy mety tapitra io ady eo amin'ny fiainanao io dia satria eo aminao ny fon'andriamanitra sy ny masony dia mahereza fa raha mety ianao dia ny fiafarahnao tsy maintsy fiainana be dehibe manomboka etỳ-tany ka hatrany amin'ny mandrakizay ndao akalesona amin'ny israely tsika mba tsy hiverin-dalana tahaka azy ireo satria hitatsika teo fa tsy maintsy misy sazy ny fiverenan-dalana dia rafitrara ny ady mandrakandroany satria ao ariana kely ao dia ampiasa olona satana ifehan'izao tontolo izao ary hitoetra eo amin'ny toeran'ny tempolo io izy ka hametaveta ao ho hitantsika ao ariana kely ao ny tsipirihan'izany fa hiverina amin'ilay ady tany sy fanekena teo aloha sika rafitrary ny ady miadin'ny tany ao jerosalema amin'izao fotoana izao satria ny palestina sy ny arabo manodidina sasany zay efa nonona teo hatramin'izay nasesitanin'ny israely zay nandritra ny 8:17 taona izay dia tsy manaiky mihitsy ny toeran'ny israely eo amin'io tany io tsony fa ny israely kosa etsekilany dia tsy manaiky koa satria anazy ny tany araka ny soratra masina hitantsika teo dia raikitra foana ny ady satria fantatry ny israely fa nomeny jehovah azy zany tany zany dia raikitra foana ny ady mandrakandroany eno tsara amin'izay ary ty toy ihany ity ho avy ary ny fotoana arak'ilay faminaniana tao amin'ny daniela toko fasivy andinin'ny fafito amin'ny 20 teo hoe izy fanekena indray zany fanekena ataon'olombelona io mba ampandrina ny tany ka hifanaraka ny palestina sy ny israelianina mba hivavaka sy iorina amin'ny 10:30 eo indray ny jiosy ifa nila iara hivavaka eo zany ny palestinianina sy ny jiosy satria ifa nila hifanakaiky eo ny moskean'ny palestinianina sy ny 10:30 jiosy dia hiverina anao fanatitra ao ohatra ny tamin'ny andron' israely talohany jiosy ao amin'io 10:30 io zay no nahatonga n'ilay soratra masina teo ilay daniela toko fasivy andinin'ny 7:20 teo miresaka ny fanatitra latsadra satria tsy maintsy misy 10 aloha vao misy fanatitra latsadra isy fotoana fanaova tsony lehibe zany izay fanarahan'ny palestina sy israela atao koa amin'ny teny frantsay hoe traité de paix na plan de paix miaraka amin'ny vondrona iraisam-pirenena satria miaro ny toerany ho fatratra koa ny vondrona iraisam-pirenena ireo no tia nalazaina amin'ilay hoe maro anorona fanekena ho herinandro amin'ny maro izy ny atao amin'io fanekena io dia ny izarany tanàna masina ho an'ny palestinianina sy ny israelianina mba anana anjara eo ny jiosy ka ho afaka nangana ny 10:30 eo indray izy dia hivavaka ao ho lasa tompony mangatakatiny zany ny jiosy eo raha azotsika tsara satria na dia nomeny jehovah azy aza ny tany tamin'ny fanekena abrahamika nataony tany amin'ny voalohany dia hatramin'izao fotoana izao dia tsy mbola manaiky ny fisin'ny jiosy eo amin'io tany io mihitsy ny palestinianina sy ireo arabo manodidina azy fa aorianan'io fanekena io vao anaiky ireo ho herinandro ny baiboly no anaovana an'izany traité de paix na plan de paix zany ny hoe herinandro isika dia milaza 7 taona io dia 7 taona izay alohan'ny ara-magedona izay fotoana tongavan'ny mesia na kristy amonjy ny jiosy indray
sady fotoana iavian'ny tompo io dia isy an'io fanekena fanarahana na traité de paix io fito taona mialohan'ny fiavian'i jesosy kristy ao ara-mageton-a io fanekena io zany no fotoana mamaritra ny fito taona mialoha aniverenan'i jesosy kristy ao ara-mageton-a izay iverenany amin'ny jiosy indray ary akany ny fiangonana eny amin'ny rao any lanitra averina foana fa ny andro sy ny ora iavinina fenin'ny tenin'andriamanitra efa nyresahantsika tany aloha foana zany fa ny vanim-potoana kosa dia manazava ny baiboly eto fa fito taona ao arinany fanekenana traité de paix io ho an'ny olona tsy niomana dia tahaka ny vehivavy mihetsitsaza io fotoana iavian'i jesosy kristy io sady andro mampatahotra no andro mahaory andro fitsarana hoy ny isaia toko fa telo ambin'ny folo andinin'ny vavalo manao hoe ho torakovitra izy fanaintainana sy fahoriana no azo azy ka hijalijaly tahaka ny vehivavy mihetsijazy izy samy ho talanjona izy ka hifampijery mitarehan-deha hilafo ny tarehany nylazan'izany koa ny apôstôly paoly ao amin'ny tesalônianina voalohany toko fadimy andinin'ny fahatelo manao hoe raha misy olona manao hoe miadana sy mandry fahizay dia anjoa azy tampoka ny fandringanana toy ny faharariny'ny vehivavy raha miteraka ka tsy ho afa mandositra mihitsy izy izany hoe fantapantatra ihany ny vanim-potoana hoe fito taona ny vehivavy iteraka dia fantapantatra ihany hoe sy volana fa ny andro sy ny orany tsy fantatra mihitsy izany indrindra no anton'izao fandaharana izao mba tsy ho fampitahorana ao anao zany andro zany fa ho fanantenana mahafinaritra ao anao kosa araka ny titoso faharoa andinin'ny fatelo ambin'ny folo manao hoe miandry ny fanantenana mahafinaritra famantarana lehibe anankiray zany io iarahantsika manara-maso satria efa manangasanga izy amin'izao traité de paix na plan de paix io efa indronan'olotra plan de paix ny amerikanina tao barenina tamin'ny 5:2 teo ny voalohany ary tamin'ny 20:20 teo ny faharoa saingy mbola tsy nentinanao sinoi aloha hatreto ny palestinianina satria mbola tsy nahafa-po azy ilay plan de paix natolotry ny amerikanina efa tena maro ireo firenena silamy manodidina ny hoefa milahatra manao fanekenana traité de paix amin'ny israely zany hoe efa manaiky ny fizakany israely ny tany ao jerosalema amin'izao anisan'izany ny emira arabi uni ny baren ny koet ny soudan ny maroc sy ny maro afa accord d'abrahama no etsomo izy ireo an'izany fanekenana traité de paix zany ary ny amerikanina no manelanelana amin'izao fotoana izao ny palestinianina no sisy andrasana anaiky an'io fanekena io dia tanteraka io faminaniana ao amin'ny daniela toko fasivy andinin'ny fahafito amin'ny roapolo io satria ny palestinianina ny tompona andraikitra eo amin'ireo moske anankiroa ifanila amin'ny tempoly fahatelo izay ho atsangany jiosy io noho izany dia tsy maintsy fanekena miaraka amin'ny palestinina no ahatanteraka n'io faminaniana io satria tsy afaka nangana ny tempoly ny mifanakaiky eo tsinona ny jiosy raha tsy manaiky ny palestinina ny fanekena ataony amin'ny palestinina ihany no mamoaka ny permis de construire ananganana n'io tempoly fahatelo io ka ho hitantsika eo nytohyany fa ny tenin'andriamanitra tsy maintsy tanteraka ny tiana lazaina aminao ry havana amin'izany rehetra izany dia efa tena be voka be ho teraka n'io fanekena io izay ho ataon'ny olombelona io sika izao ho avy ny fotoana izay mino hafa tsy ho ela intsony rehefa tonga eo fotoana io dia hiteny aminao eto amin'ity fandaharana ity indray a fa miditra amin'ny fito taona farany alohan'ny fiavian'i jesosy kristy ara-batana eny amin'ny raha ho an'ny lanitra tsika ka hitaziny maso rehetra ny andro sy ny ora hoy aho tsy fantatra mihitsy araka nylazain'ny baiboly fa ny vanim-potoana kosa dia izay homenyny baiboly antsika izay ary ao anatin'ny baibolinao zany tsy faminanian'olombelona zany fa faminanian'andriamanitra ka tsy maintsy tanteraka ho hitantsika eo fa anangana ny tempolo ny fahatelo eo ny jiosy ary anao fanatitra ao amin'izao ora iresahantsika izao dia efa vonona daholo ny fitaovana rehetra nanganana n'io tempolo io na anatiny na ivelany io plan de paix io zany sisanandrasana dia hitsangana izany tempolo fahatelo izany fitaovana avoleta be no hananganana n'io tempolo io ary manao fanamby mihitsy ny tompona andraikitra anangana n'izany tempolo zany fa tsy mihoatra ny ray taona ny ananganany azy ary manampy azy mamatsy vola amin'izany mba hahavitan'izany tempolo fahatelo zany ny filoha amerikanina teo aloha Donald Trump
tena ho avy Jesosy Kristy ametraka ny fanjakana eto amin'ity tany ity riavana ary fotoana aloha andrava ny fanjakana olombelona rehetra eto izy ho tapitra treo ny fanjakana olombelona rehetra fa ho Jesosy Kristy ny mpanjaka mandrakizay mandrakizay io vao hivalina ivavaka fanao ny maro nampianarin'ny tompo hoe ho tonga ny eny fanjakanao ireo olom-boafidy izay tsena azy eny amin'ny rao any lanitra dia anjaka hiaraka aminy hoy ny baiboly teo anisan'izany sy andray anjara amin'izany ah ary mino afa mba toy izany koa ianao fa ny fanontaniana mipetraka foana dia ny hoe efa vonina ve isika manana antoka zato isanjato ve fa hiditra ny fanjakan'andriamanitra izay ho atsangan'andriamanitra rehefa tonga tokoa izy mbola ho hitantsika any amin'ny lesona ny irina any ny refy rehetra hidirana amin'izany fa ny azo lazaina androany aloha dia izay ny omana ny hoany ihany no tonga any mazavabe izany rehefa tsy ny omana ny hoany isika dia tsy ho tonga any mihitsy hoy jesosy kristy ao amin'ny lioka toko fahafito ambe folo andinin'ny faraiky amin'nyroapolo hoe indro ny fanjakan'andriamanitra dia ao anatinareo ny dikany dia mila mampiditra n'izany fanjakany izany mialoha ao anatitsika isika aloha dia ny fanahy masiny izany satria efa hitantsika tany amin'ny lesona tany aloha fa ny fahafenon'ny fanahy masina no apakatra atsika mila miomana dia n'izao izany tsika riavana mba anana n'izany fanahy masiny izany misy pirofo famantarana manokana fandraisana ny fanahy masina rehetra ao amin'ny baiboly mbola ho hitantsika ao arinao ihany izany fa mila fantatsika fa zava-doza ao antsika raha tsy tafiditra amin'izany fanjakana izany tsika riavana aza raisina ho fampitahorana anao izao fampianarana izao fa raiso ho tombontsy ho fampiomanana ny zavatra tsy maintsy ho tonga faingana ary tsy maintsy ho tanteraka aza miandro tara loatra vao iomana fa izao ny fotoana mety misy mieritreritra hoe rehefa tena akaiky izany fotoana izany vao hihevitra ny omana sao dia tara loatra ny isaiasy ny apôstôly paoly ao amin'ny tesalônianina teo dia milaza fa tahaka ny vehivavy mihetsijazy izany fotoana izany nataony ny baiboly izany fanoharana izany mba iomanana mialoha satria tsy misy vehivavy izany hoe efa mihetsijaza ho teraka vao iomana amin'ny fiterahana fa tsy maintsy efa niomana mialoha izy niomana ara-moraly nanao ekografia sao dia misy zavatra tokony hosoroana na tokony hotsabonana ho amboarina mialoha satria fotoana tena sarotra izany tsy azo atao ankamehana sy kitotoa ny fiomanana ara-panahy riavana ary izany no mahatonga an'i jesosy tsy nanome ny andro sy ny ora mba hiomanantsika mialoha nanome ohatra maro izy ny momba ny amin'ny fanjakan'andriamanitra ohatra ny momba ny virjinina adala ny arato sarihana ny saha misy arena miafina tsy izay manao hoe tompokotompoko jesosy no hiditra amin'ny fanjakana fa betsaka ny tsy ho tafiditra noho ny kitoto sy ny tsy firarahina ny ara-panahy mino aho fa raha mare izao afatra izao ianao dia tsy avy aminay izany fa avy amin'ny fitiavan'ny tompo mihitsy teampiomana anao mialoha izy resy lahatra ny amin'izany izay manome fotoananao indray ary amin'ny lesona manaraka mbola ho variana ianao ny amin'ny fahatanterahan'ny famantarana lehibe manaraka ho jerentsika fa tena ho avy tokoa ny tompony tompo sy mpanjakan'ny mpanjakany ity tany ity dia jesosy kristy aza vela isy anakana anao tsy ahenony toy an'ny fandaharana amin'ny manaraka indray.